Nitondra ny fahitany io fanatanterahana ny fifidianana solombavam-bahoaka sy ny fitsapakevi-bahoaka io ihany koa ny avy amin'ny antoko TGV. Ny fitsapakevi-bahoaka no tena nitondran'ny fanehokeviny ary nanambarana Andriamatoa era somary maka fa zava-dehibe ny firosoana amin'izany. Efa fampanantenana nomen'ny filoham-pirenena Andriamatoa Andrajoelina rahateo ny anatanterahana ity fitsapakevi-bahoaka ity ary izay no tokony masoana. Fanazavanary. Ilaina ary tena tsy maintsy atao ny fitsapakevi-bahoaka raha ny filazan'ny era Soarimaka avy amin'ny TGV androany. Efa fampanantenana nomen'ny filoham-pirenena Andrajoelina tamin'ny fotoana ny fampielezan-kevitra ihany koa io. Politika entina mpandrosoana ny Madagasikara. Fa raha ny fanampanantenana nataon'ny filoha Andrajoelina dia andravan'ny sena. Ny sena any tsy afaka raha zahainao zany raha tsy misy fanitsinana lampanorena. Tanany teny nomena izy. Ary misy miteny koa hoe maninona ny tapitapoka, mety tapoka ao amin'zareo. Fa ny olona efa nanomana hitondra tsy tapoka le izy ho anay tsy tapoka efa vonona amin'izany tsy maintsy misy fanovana ary ny antony anaovana azy ataoko hoe ny antony anaovana azy même jour amin'le fifidianana député dia tsotra mba mitsitsiana aloha fotoana voalohany indrindra fa manjary lany andro tsika ao anatin'ny firy taona anao fifidianana foana na ny vola koa ary tsitsiana ny volam-panjakana mety tsara ary tadio nefa fifidianana ataoko hoe député na président république na ataoko hoe maire reny mifarana mandat misy mandat mifarana de reny mila le 90 jours fa koza resaka référendum tsy mila an'izany ajaina fotsiny le hoe 30 andro anaovana propagande de zay fa zava misy amin'izao de misy olona efa taraiky be tara tamin'ny politika natao talohany efa nataony a de tsy tondra fampandrosoana eto Madagasikara fa raha manao fanakianana fanakianana hitondra vaaolana hepitatsika amin'izany hoe tena fampandrosoana izany tsisy olana fa le fanakianana botola tsy ilay ny vahoaka malagasy. Efa vona ihany koa ny antoko amin'ny fanohanan'ireo fanitsiana izay ho atao amin'ny lalam-panorenana antoko ny avin'ny filoham-pirenena Andrajoelina moa ny antoko TGV ka tsy maintsy hanohana azy amin'ny zavatra rehetra ataony.